tikiti tena matsiravina ory zareo a tena marina aleo aloha ajanotsika amizay a le fanaovana maloto ety seroa ary marina fa misy ny fahajy ny fombafomba maro samihafa sinsisa fa amizao fotoa amizao efa maro ny aretina azo avy amin'ny fiparitahany ka i sy ny tsy fanasana tanana rehefa avy angamba mila mpanarana an'izay koa ny fomba mampanao aleo misoroka aloha aleo mitandrina ho azavaiko anareo inona ny antony rehefa mahaingy rehefa mikapa zany e rehefa anao mikapa eny rehetrarehetra eny de tsy maintsy misy lalitra mandehandeha mitsabatsabaka malotonao de mifindra ho amin'ny daholo ireo aretina sy ireo mikroba ary oentiny mandehandeha eny rehetrarehetra eny ary ny tena loza lasa izy misijidina de mipetraka eo amin'nysakafonao manitsana ireo maloto sy mikroba na eo amin'ny ranosotro na eo amin'ny sakafo ny zanakao de raha marary ny zanakao de io zany diso le lalitra nonnon ary tsy ny lalitra irery any fa mety hoentin'ny rano mandeha ny malotonao azo soroana ange zany e atao anaty kabone latrinna ny malotonao de milamina hoatoroko anao ny fomba fanamboarana azy ho hitanao fa morakely roa metatra farafahakeliny ny alaly lavaka de saromana tsara mba tsy hiparitaka ny maloto izy ka azo atao tsara amin'izay zava-misy eo ny rindrina afaka mampiasa feta hazo falafa zozoro na ny tafo koa azo tsika atao fa ny hitso ravina mbola tsy vita rehefa avy mivoaka ianao de mba diovo kosa aloha le kabone ladrine mba ho fanajana le manaraka ao de azadino ny manasa tanana amin'ny savony na lavenina rehefa vita ny zavatra ataonao hitanao tsy de sarotra misoroka aretina maro toy ny fivalana sy ny aretin'ny fitaovam-pisefoana ny fampiasana kabone fo hitanao fa rehefa salama ny fianakaviana tsy voan'ny aretim-pivalana matetika de hanana ambimbava ny fianakaviana tena serezany amin'izao fotoan'izao efa maro ny fianakaviana eto Madagasikara ny managadra ny tay amin'ny alalan'ny fanamboarana sy fampiasana lavapiringy ary ianao fa nanana sy fampiasana kabone zo fototra sy fahasalamana ho any rehetra mankasitrako.